Alahady 2 ny volana Marsa taona 2020. Alahady ombonantsika eto amin'ny sahany FJKM manoloha hevitra manao hoe miverena amin'ny Tompo Andriamanitra ao. Alahady faefatra amin'ny kareny ary alahady hitondrantsika ambavaka ny asa fifandraisana FJKM. Eto amin'ny fitandremantsika Parc des Famonjena kosa dia alahady ivy ny herinandro bokatry ny sampana tany ketsa ka ny litobjy endriny 2 no iarahantsika miombona amin'izany fanompoam-pivavahana izany. Ry havana malala ao amin'ny Tompo ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Idera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra isika ry havana. Amin'ny anaran'i Jesosy, Jehovah ny fahazavako sy famonjena, iza no atahorako? Jehovah ny fiarovana mafy ho an'ny aiko, iza no angovitako? Raha manantona ihinana nofoko ny ratsy fanahy, izay fahavaloko sy rafilahako, dia izy ihany no tafitohana kalavo. Na dia misy antokony mitoby ady ihanyko aza, tsy atahotra ny foko. Na dia misy ady miatramiko aza, dia atoky ihany aho. Jehovah ny heriko sy apingako, izy no mitiky ny foko ka voavonjy aho, dia mifaly ny foko ka ny hirako no hiderako azy. Amen. Iombona amin'ny vavaka fisaorana sy fiderana isika ry havana. Andriamanitra Ray zanaka ary fanahy masino, isaoranay ianao, eny isaoranay ny anaranao, fa akaiky anay ka azonay antsoina amin'ny fotoana rehetra sy amin'ny toerana rehetra. Andriamanitra rainay izay ny an-danitra, misaotra anao izay, midera sy manome voninahitra anao, mankasitraka anao no izao tombon'androm-pahasoavana atolotra ao anay izao. Fantatrao loatra Tompo ary tsy miafina aminao ny zava-misy eto amin'ity firenena ity. Tsy afaka tonga ty ampiangonana ny vahoakanao miombona amin'ny fampom-pivavahana no ty arety mandoza mandalo eto amin'ny firenena ity. Kanefa Andriamanitra Tomponay eo, isaoranay ianao noho ny teknôlôjia izay ahafahanay miona sy ny fampizara toy izao. Isaoranay ianao fa mbola manana anjara ao aminao izay miara-mivavaka, manana anjara izay mihaino ny soratra masina, mandreny toro-teny sy ny fampianarana. Fanomeza tsara bidy ho anay izany Andriamanitra ary dia isaoranay ianao fa fahasoavana atolotra manokana ho an'ny zanakao. Izao fanompoam-pivavahana iombonanay izao Tompo, dia inoanay sy antenainay fa atrehanao, amasinonao, satria anao Andriamanitra ny hery sy ny fahefana rehetra, mahay zavatra rehetra ianao, ka fantatray fa masina eo anatrehanao ny fotoana tanterahanay. Anam-pifaliana izay Tompo miombona amin'ny alala izao fanompoam-pivavahana izao. Kanefa Jesosy Tomponay eo, manoloana ny fahatsarahanao, manoloana izany famindram-ponao sy ny fahasoavanao izay iainanay sy velomanay isan'andro izany, dia matsiaro indrindra izay fa tsy mendrika eo anatrehanao. Mpanota manoloana ny sitraponao, raha tarafina amin'ny teninao ny fiainanay, dia maloto izay Tompo, ka indreto izay zanakao. Manetry tena eo anatrehanao, mifona sy mibebaka, mamelany elokay Tompo, mamindrafo aminay, diovy izay dia adio ary sasao madio izay mba ho afa-pahotana. Fa fahotsy eo anatrehanao izay rehetra fahalotona rehetra, fa ataovy marina eo anatrehanay le hoe Andriamanitra maharo-po sady mora fanahy ianao,
tsy mitahiry fahatezerana mandrakizay, tsy mandahateny amin'ny zanakao, ka na dia maditra sy miodina ary izay, rehefa antsoinao ka miverina eo anatrehanao dia raisinao amin'ny fifaliana. Ka dia izany nisaoranay ianao Tompo, ary raisinay amin'ny finoana ny famelan-keloka sy ny teny mamy omena ao anay zanakao manao hoe voavela ny elokao. Misaotra ry Jesosy Kristy Tomponay lohan'ny fiangonana, isaoranay ianao no ny asan'ny sampana tany ketsa eto amin'ity fiangonana misy anay ity. Misaotra anao izay nampijoroanao izany sampana izany, ho sampana velona, miasa sy miveratra ary maneho ny voninahitra ao. Misaotra anao izay no ny asany ato anatiny sy any ivelan'ny fiangonana. Misaotra anao izay no ny amin'izao herinandrom-bokatra izao sy ny asa rehetra efa nitanterahana tao anatin'izany. Mankasitraka anao izay fa na dia ankizy sy tanora izany ao anatin'izany sampana izany, dia mifaly izy amin'ny zara fanompona omenao azy sy manandrify ama-ankizy sy tanora azy izany. Dia anao ny voninahitra Tompo amin'izay asa tanterahan'ireo zanakao ireo. Misaotra Andriamanitra Tomponay eo, misaotra indrindra fa tianay ianao, ary dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay Tompo sy mpamonjy anay no anaovanay ny vavakay. Amen. Miaraka mamaky sy amin'ny soratra masintsika. Izany dia hitantsika ao amin'ny bokin'i Isaia mpaminany. Isaia toko faha 1 andiny faha-efatra ka hatramin'ny faha-enina. Teo izantsika ao amin'ny filazantsara araka ny Lioka. Lioka toko faha 10 andiny faha 11 ka hatramin'ny faha-14. Ary fahalantsika ao amin'ny epistily faharoa nosoratan'i Paoly ho an'i Timoty. Timoty faharoa toko faharoa andiny faha-12 ka hatramin'ny faha-19. Mialohan'izany anefa dia araka ivavakintsika. Jesosy malalo ankehitriny izay dia misaotra anao, misaotra ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao, ka mbola omenao indray ny teninao. Misaotra Jesosy satria mbola fitiavanao anay izany, ary tena famindramponao matoa mbola afaka mihaino ny teninao izahay. Koramaky sy antenao izay ary Tompo dia mangataka feno ny fitariana fanenao masina nazava ny teny amatarany ny sitraponao. Ka ihany koa ny mpanomponao azy hitondra ny hafatrao, dia nao ko nanendry ny lelany mba tsisy voambara fa tsy ny sitraponao irery ihany. Ary ny vahoakanao izay mihaino ny teninao dia aoka mba hitoetra ao anatiny ny teninao ka mba izany mankatoy izany. Amin'ny anaranao Jesosy no novanay sy anatanay vavakay. Amen. Isaia toko faha 30 andiny faha-efatra ka hatramin'ny faha-enina. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izao no lazain'i Jehovah tamiko, tahaka ny fieran'ny liona sy ny liona tanora eo amin'ny rembiny, ka na dia voangona aza ny mpiandrondry betsaka amily azy, tsy matahotra ny feon'ireo izy, na mandatsan-dremby no ny fiorakorany. Dia tahaka izany no hidinan'i Jehovah tompony maro, hiady ao an-tendrombohitra Ziona sy ny avody, tahaka ny vorona manomba no hiarovan'i Jehovah tompony maro any Jerosalema. Fa sady aro no hamonjy izy, eny sady hiantra no hanafaka. Koa miverena ho amin'izay efa nihodinanareo fatratra ry zanak'Israely. Filazantsara nosoratan'i Lioka. Ary Jesosy, nisy lehilahy anankiray nanana zanaka amin'ny rahalahy, ary ilay zandriny tamindrainy. Raiko, omeo ahy ny anjara fananana tokony ho ahy. Dia nozarainy tamin'izy mirahalahy ny fananany, ary no ny afaka kelikely dia nangon'ilay zandriny ny fananany rehetra, ka lasa nakany amin'ny tany lavitra izy, dia nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy tany. Ary rehefa lany avokoa ny fananany rehetra, dia nisy mosary mafy tamin'izany tany izany, ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany izany, ary dia nirahy ny tany an-tsahany hiandry kisoa.
ary satry ny amen'ny kibony tamin'ny voankazo finan-kisoa fa tsy nisy nanome azy. Ary raha nody ny sainy dia hoy izy, indrisy, maro ny olona karamaindraiko manan-kanina be dia be, fa izao kosa maty mosareto. Iainga aho dia ody any amin'iraiko ka hanao aminy hoe, raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy ny teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony. Fa ataovy tahaka ny anankiray amin'ny olona karamainao aho, dia niainga izy ka nakany andrainy. Fa raha mbola lavitra izy dia tazandrainy, ary onena azy izy ka niazakazaka, dia namihina ny voziny sady nanoloka azy. Ary ilay zanany nanao taminy hoe, raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony. Fa rainy kosa nanao tamin'ny ankizilahiny hoe, alao aingana ny akanjo tsara indrindra ka ampiakanjoy azy, ary asio peratra ny tanany sy kapa ny tongony, ary ento ety ny zanakombona fay ka vonoy, ary aoka isika hihinana sy hifaly, fa ity zanako ity efa maty fa velona indray, ary efa very fahita indray, dia nifaly izy. Epistily nosoratan'ny Paoly ho an'ny Timoty. Timoty faharoa. Fa mandosira ny filan'ny tanora fanahy, ary miezah mitady fahamarinana, finoana, fitiavana, fihavanana amin'izay miantso ny tompo amin'ny fo madio. Fa mandava ny fanontaniana adaladala tsy misy antony, satria fantatrao fa mahatonga ady izany. Ary tsy mety raha miady ny mpanompo ny tompo, fa ho malemy fanahy amin'ny olona rehetra, mahay mampianatra, mahalevitra, mananatra ny mpanohitra amin'ny fahamoram-panahy, fa angamba Andriamanitra hanome azy fibebahana, hahalalany tsara ny marina, ka ody ny sainy ho afaka mifandriky ny devoly izay nanao sambobelona hanao ny sitrapony. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, tenao fahamarinana. Amen. Ry havana malamy ny tompo mbola ho ampitomboina aminareo mandrakarivany ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Ny teny ato amin'ny soratra masina izay hitondrantsika hafatra amin'ny Alahady faharoa amby roapolo ny volana martsa ity, dia izay voarakitra ao anatin'ny perikopy FJKM ka ny lioka toko 5:10 ny 2:1 ka hatramin'ny 4:20 no raisintsika amin'izany. Io hafatra io dia ao anatin'ny fanoharana telo izay nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny vahoaka, ary vahoaka maro karazany izany. Tao ny mpamory hetra, tao ny mpanota, tao ny olona maro samihafa, ary nisy fariseo sy mpanoran-dalàna ihany koa izay efa nimonmonina fatratra tao anatin'izany fotoana izany. Ny fanoharana voalohany izay nataon'ny tompo dia ny amin'ny ondry zato, ary nisy very ny anankiray tamin'ireo, ary dia natao izay ahitana ny iray izay very fanajanona mihitsy ny 7:70. Ary ny fanoharana faharoa dia ny fanoharana mikasika ny momban'ny farantsa kely 10 ka very ny anankiray, ary dia natao koa izay ahitana ny farantsa iray izay very. Ary ny fahatelo tamin'izany dia ny amin'ilay zanakadara manomboka amin'ny 1:20 zany ka hatrany amin'ny 2:30. Ny anjara perikopantsika dia mitsahatra hatreo amin'ny 1:4 kosa. Anio dia fotoana iray izay natokany FJKM hitondranam-bavaka ny asa ny fifandraisana FJKM, atsotsika amin'ny fanafoizana hoe afifady. Anio dia karemy fahefatra ihany koa, fotoana fandinian-tena milohan'ny hankalazantsika ny fetin'ny Paska. Ary eto amin'ny FJKM Mamparibe famonjena misy antsika dia alahady izay natokantsika hitondranam-bavaka ny sampana tany-ketsa izay mankalaza ny fetom-bokatra anjarany amin'ny taona 2020 ity. Ny afatra ho raisintsika dia ny teny ao anatin'izao
fampianarana sy fanoharana taon Jesosy Kristy ny amin'ilay zanakadala izao. Ary izany mono natao dia entina mba hitarihana ny saintsika, hifantoka hatrany amin'ilay lohahevitra iombona ny FJKM hoe niverena amin'ny tompo Andriamanitra ao. Fantatritsika tsara ry havana fa manomboka amin'ny andiny ny 17 ka hatrany amin'ny 120 no tantara tena raisina ary ny teny zay nambaran'ity zanakadala ity no akatsika afatra, satria andeha isika andray tena tahaka ny zanakadala avokoa eo anatrehan'Andriamanitra, olona efa nania, olona efa nanao tsy nety teo anatrehan'Andriamanitra, olona mpanota mandrakariva kanefa manana finoana sy fanantenana, fa rehefa mitodika sy miverina amin'Andriamanitra dia ho raisin'Andriamanitra. Ka ahoana ny fomba mba hiverenantsika amin'izany tompo Andriamanitsika izany? Lesona anankiray omeny tompo antsika eto dia ny hoe io fanoharana ny amin'ilay atao hoe zanaka adala io. Inona ny zava-misy raha jerentsika? Ny fiverenana amin'ny tompo dia fiovampianatra mahery vaika. Fiovampianatra mahery vaika hitantsika eo amin'ny andininy 17 sy ny manaraka ao amin'ilay teny izay ambara amin'ny fanoharana nataon'ny tompo manao hoe rehefa nody ny sainy sy fanenenana fatratra no tonga tao aminy. Ary ny faharoa dia fanapahan-kevitra entitra teo amin'ny teo amin'ny fiainany. Zay zany no nanaraka ny fiainan'ity zanakadala ity. Nanenina fatratra izy ary nandray fanapahan-kevitra entitra teo ny loany zany hoe rehefa nody ny saina zany. Ry havana manalo ny tompo teo amin'ny firenena jiosy dia misy fomba mampanao izay tsy mifanalavitra ny amin'ny tatsinanana rehetra ihany, fa nampiavaka azy kely eto dia ny toy izao. Eo amin'ny fiainan'ny jiosy dia misy ny pirala izay azo lazaina fa hoe manana anjara lova ao amin'izany ankohonan'izany. Ka toy izao ny fandaminana ao anatin'izany atao hoe fandovana izany. Ny lahy matoa dia nomena lanja eo anatrehan'ny fianakaviana, ka ny roapahatelon'ny lova dia an'ny lahy matoa. Inona moa ny anton'izany? Ny anton'izany dia izao: ny lahy matoa no ianteheran'ny reniny rehefa tsy hotsony ny rainy izay amelona, ary koa ny lahy matoa no tsy maintsy mikarakara ny anabaviny raha toa ka tsy nanambady izy na tonga nananoteny izy ety aoriana. Manana didy zany io lahy matoa hiahy ny reniny sy ny anabaviny amin'ny fotoan-tsarotra. Fa ny faralahy kosa dia ny ray am-pahatelony azy. Ny faralahy dia afaka mampiasa zay tiany arak'izay heveriny fa hanatanterahany ny fandaharam-potoanany sy izay kasainy amin'izany ray am-pahatelony lova ananan'izany. Zany no natao dia satria izay no fandaminana arak'izay niveriny ity fiarahamonina jiosy ity. Ary izany fandovana mbola velona zany dia azo natao tokoa, satria eo amin'ny jiosy dia ny hoe raha toa ka afaka miary arenany zanaka dia azo atao ny manome azy ny anjara lovany ka natanterahany zany. Ka rehefa tonga ny fotoana osa ny ray aman-dreny na ny enaka tonga sahirana izy, dia io zanany izay afaka nampiasa ka no tahina io no manampy azy manarina izany favoazana ny anjady tamin'ny ray aman-dreniny zany ny amin'ny fananana. Azo nalaina zany io, arozoany io dia lasa izy. Fa tsy taka izay no heverina sy no kasaina ao anatin'izany fiarahamonina zany radranitranga araka ny nambara eto. Fa ny zavatra nisy kosa dia izao: nandany zany fananany ray am-pahatelony izay teo amin'ny rainy zany
ity zazalahy ity. Ary rehefa lany zany a dia nitsitongana tanteraka ny fiainany manontolo. Ary ny zavatra nisy dia ity. Voalohany a dia ny zavatra nitranga dia izao, latsaka mamy tanteraka izy. Ary toy ny efa maty mahitsy satria raha toka raisina eo amin'izay toerana nisy azy, fantatritsika tsara fa biby maloto ny kisoa raha teo amin'izany atao hoe fomba jiosy zany sy ny finoana teo amin'izany jiosy zany. Kanefa dia nifatratra tany amin'ny fiompiana kisoa, tany amin'ny fiarahana amin'ny kisoa, ny fihinany kisoa. Zany no fiafarany ity zanaka ity. Ary izay ny ilazana amintsika fa hoe tena voamafy mihitsy izy ka toy ny fiainan'ny olona efa maty zany raha teo amin'ny jiosy. Misy teny izay hita ato anatiny ity soratra masina ity, ary araina amin'ny teny grika zany a, dia tena fahafatesana no ambarany, ary fitsanganana amin'ny fahafatesana tokoa no aseho. Anastasy zay ilay filazana azy. Io teny io dia nampiasaina teo amin'ny fotoana izay nilazana fa hoe rehefa nody ny sainy dia niainga izy ka niverina tany amin'ny raiky. Eo zany le teny ahitana fa hoe io fiaingianika niverina tany amin'ny ray io a dia toy ny fitsanganany tamin'ny maty ka hiverina ho amin'ny fahavelomana indray. Milohan'izany nefa dia tsara ihany nilazana amintsika ihany koa fa ao amin'ny bokyny Isaia 1:30 ny 4 ka hatramin'ny 5, izay boky miaraka vakina perikopa izay ambara sy lazaina manerana ny sahany fitsika emina. Raha fitininy zany ambarany Isaia zany dia Andriamanitra miantra ny olony mba hiverina aminy. Zay no lazaina sy fitinina ao anatin'izany boky zany. Ao anatin'ny bokyny Isaia dia tsara ny ilazana amintsika satria efa any amin'ny toko 1:30 isika, ary mbola ao anatin'ny fizarana voalohany amin'ny bokyny Isaia manontolo zany. Ao anatin'io lay teny ambaran'i Jehovahandriamanitra amin'ity firenena ity fa raha tsy mibebaka izy, raha tsy miovy izy, ary raha tsy miverina tanteraka amin'Andriamanitra izy dia ho loza ny miatra aminy satria ho lasa babo any an-tanyn'olona izy, ka very tanteraka ny maha izy azy amin'izany. Satria ity firenena ity tamin'izany fotoana izany a dia nilona tao anatin'ny faharatsiana, ary tonga nanompo sampy, ary nampifangaro ny fivavahana tamin'i Jehovahandriamanitra tamin'ny zavadrava. Izay tena hita fa tsy tian'Andriamanitra mihitsy zany raha teo amin'ny fiainan'ny firenena izay efa natsony tamin'ny anarany, ary efa nambarany fa olony. Tsy nanao an'izany ny fity firenena ity, fa na ny antsoantso azy ny mpaminany, ary dia izany mihitsy no aseho eto dia mbola tsy niverina tamin'Andriamanitra ihany izy. Riavana manaro ny tompo eto amin'ity fizarana voalohany ity dia fantatritsika tsara fa ny fivampenitra mahery vaika ho an'ity zazalahy izay nandao an'ny rainy no ambara. Raha tsy mitandrina zany reto firenena Israely reto dia tahaka ity zazalahy miosona niaraka tamin'ny kisoa toy ny fiainan'ny olona efa maty, ary dia zany tokoa no niatra tamin'ny firenena Israely satria lasa babo tany Babilôna izy, very sy maty tanteraka. Izany indrindra no mitarika antsika hiditra amin'ny fizarana faharoa. Ny fiverenana amin'ny Tompo Andriamanitra dia fibebahana mafy ary marina. Fibebahana mafy ary marina, atao amin'ny fotorotoro sy fanahy mangorakoraka, ary amin'ny fitalahoana mahonena tokoa no manatoto zanany. Ry avako manano ny tompo, efa latsaka ambany araka izay voalaza teo, any amin'ny faran'izay ratsy no misy an'ity zazalahy ity, satria fiainana miosona miaraka amin'ny kisoa, ary voalaza fa na ny hanina hohaniny azy dia haniny kisoa no nohaniny. Zany filazana rehetra zany dia entina maneho fa teny efa any amin'ny fiainany atao hoe olona tsy tafaraka amin'ny fiarahamonina, ny olona velona ara-dalàna intsony izy.
fa toy ny olona efa maty any amin'ny fiainan'ny olona efa tsy manana zay mahizy azy intsony satria efa tahaka ny biby ary tsy mba biby tsara fa biby ratsy. Efa nambara tamintsika teo aloha ihany koa fa raha fiainana toy ny fahafatesana ny fiainany teo dia tao anatin'ny fanapahan-kevitra ny raisiny izy dia naneo fa nitsangana indray tahaka ny olona maty dia nitsangana indray ho amin'ny fahavelomana dia zany no zavatra misy. Ka ny faniry nitsangana iaina amin'ny fahavelomana dia ny fanatonany an'ilay manome zany fahavelomana zany sy tompony zany fahavelomana zany. Ka Andriamanitra no tompony fahavelomana. Ka ny olona mitsangana maty izay velona indray dia Andriamanitra mamelona, ka Andriamanitra no tompony ary loharano ny fahavelomana. Hitantsika moa zany maha-Andriamanitra ny Jesosy Kristy rehefa nitsangana tamin'ny maty izy ary zay ny anehoany ny fandreseny ny fahafatesana satria Andriamanitra izy ka tsy resy ny fahafatesana ary tompony fiainana izy ka nyrevoniny izany fahafatesana zany ary nitsangako velona izy ho fiainana be dehibe ary fiainana mandrakizay maharesy ny fahavalo rehetra. Iavana malalo ny tompo raha jerena azy ny fiainana ity zalina kadala ity izay nandray an'izany fanapahan-kevitra fibebahana mafy sy fibebahana marina zany izay nataony tamin'ny fotorotoro sy ny fanahy mangorakoraka fitarahoana mahoneny zany dia fantatritsika ny valiny satria hita tao anatin'ny tantara tamin'ny nanambarany tamin'ny ray hoe izaho dia efa nandao tahaka nyreny zanaka nandao ny ray aman-drenireny efa maty tanteraka efa nanota teo anatrehanao sy teo anatrehan'ny lanitra tsy mendrika ny atao hoe zanaka intsony fa atao tahaka ny anankiray amin'ny olona karamaina zay ny nambarany tao anatin'ny fotoana zinatrehan'ny rainy. Zany teny zany dia ety milazana fa fanehoana fanetretena, fanehoana atao hoe filazana sy fibebahana marina sy mafy eo anatrehan'ny rainy satria tsy tokony ho atao hoe zanany tsony izy noho ny nataony rehetra satria tsy mba zanaka nandray ny lovany mba hatafita ny tenany fa zanaka kosa nandany ny lovany tamin'ny filan-dratsy izay tsy mba nitsinjo ny hoaviny izay mba hahafahana manampy raha nisy fahosana netiny tranga teo amin'ity rainy ity fa ny rainy indray no mbola indro nandray azy amin'ny fifaliana nandray azy tao anatin'ny faharetana ary tsy injo azy hatrany satria zanan'io ary izao no aoko tsarotsika raha mpiasa na olona ny karamaina fotsiny ity nandao ity dia tsy niverina nanody mihitsy ny say ka hoe verina ho any amin'le mpanakarama indray kanefa efa nandao izy ary naka zay tokony nalainy rehetrarehetra tao ary raha mpiasa izy nampikarama dia hafa mihitsy ny fomba sy ny fihetsika ny alany tao an'izany toerana fiasany zany raha ny fombafomba ka raisina amin'ity zanaka hadala ity. Ary zay no mahatonga hoe tsy hiverina mihitsy amin'ny rainy amin'ny mpanakarama izy satria tsy rainy io fa ity kosa dia zanany izy ary rainy io. Ary zany ry havana anaoko tsarotsika fa ny rainy sy ny zanany eto no ao anatin'ny tantara. Ny rainy dia mitsinjo ny zanany satria na maditra iny na endry iny na lasa izy iny na inona no nataony iny zanany iny ka tsy foiny iny zanany iny ka tsy njovo ny mandrakariva ny fiainany. Eto ry havana ity zanany ko dia mahatsiaro hoe dadan'io rain'io ary ny fahatserovany an'izany rainy zany indrindra no niverenany ka na dia tsy ho voasokajy intsony ho isan'ny zanaka azy fa tafody amin'ny rainy fotsiny dia zava-dehibe aminy zany. Eto ry havana dia mahatsiaro ny zavatra anankiray izay nambarany apôstôly Paoly ao anatin'ny fotoana izay nilazany ny aminy hoe ity asa ataontsika olona minity inge ka ho zahatoetra amin'ny afo hoe ka na inona ataontsika dia eo amin'izany fizahan-toetra amin'ny afo zany
no handanjalanjana sy hitsarana ny asantsika, inona nataoko sy ny nataonao. Fa ny zavatra anankiray izay nambara ao anatin'izany dia no hoe izay nanao ny tsara dia mijoka ny hatsaran'ny asa nataony. Izany hoe izay nanao asa ka vato ny vokatr'izany dia tsy le volamiavo, vy ny vokatr'izany, volamena, volafotsy dia volafotsy, volamena no vokatr'izany. Fa raha nisy kosa nanao ny asa ny tompo ka mololo no avo nandritra n'izay fotoana izay, raha mandalo fizantoetra izany amin'ny afo dia levon'ny afo. Ary hoy ny ambaran'ny apôstôly Paoly amin'izay dia ho faty antoka ny azy fa say izao izy dia ho vonjena ihany. Ho vonjena ihany izy satria zanaka, ka na dia adala azy izy dia mandray ny famonjena ihany, fa tsy naman'izay very. Izy le isan'le hoe iray tamin'ireo very amin'ny ondry 100 najanona 750 fantadiavina ny ray. Izy le isan'ilay Frantsy sekely very anankiray, ka na dia teo aza ny 7 dia mbola nitadiavina io ray io. Ity le zanakadara, na dia tao aza ny adalany sy izay rehetra faratsiana natao, ino ny ray mbola niandra izy ihany satria zanany io. Izay mazanaka Andriamanitra antsika izay. Izay no finoantsika koa sy fanantenantsika fa mbola handray antsika hatramin'ny tompo. Ka ao anatin'ny fiverina antsika amin'izany tompo Andriamanitsika izany, amin'ny fibebahana mafy sy fahamarinana, atao amin'ny fotorotoro sy fanamangorakoraka ary amin'ny fitalahoana mahoneny dia migoraka antsika ny tompo. Ka handray antsika tahaka ny andraisany lay ray ity zanany adaly ity, izay nofihininy ary ny antsony ny vahoaka hanaovana fetim-pifaliana lehibe, satria ity lay very nefa ity indray, lefa maty nefa veriny indray, ka dia natsangany sy naveriny indray ho amin'ny zoany amin'ny mazanany azy teo anivony ankonana izany zanany izany. Raha manana faniriana izazo ianao ry havana, na ezaka hiverina amin'ny tompo Andriamanitra, aoka isika hitafy ny fanetretena ary hivavaka isan'andro, mba hody isan'andro koa ny saitsika, ary tsy haritrela amin'izany isika fa mba ho ray minitra ny andaozantsika, ny fiainantsika eo anatrian'le raintsika ny an-danitra, mba hibebahantsika amin'ny fibebahana, tena fibebahana marina sady mafy, ary amin'ny fiovam-penitra mahivaika izay veritsika fa hitondrantsika ny fiainantsika eo anatrian'ny tompo amin'izay tombonandro antononantsika, ka hody tokoatsika ao amin'Andriamanitra ho zanaka malala, manana sosisata miara-mandova amin'i Kristy ilay fiainana mandrakizay. Fa ho an'Andriamanitra iry ihany anie ny voninahitra, fa isika rehetra kosa dia hitombo finoana sy fanantenana. Ary ny farany dia izao, araky ny voalaza moa dia ity fitaombokatry ny taniketsa androany. Indreo ianareo taniketsa, sady mpikarakara ianareo mitaiza reto ankizy sy tanora ireto. Fantatrareo tsara fa tsy ny mihira fotsiny sy ny fahaiza mihira fotsiny no antony fisiny izany atao hoe taniketsa zany, fa toerana fanabeazana, fitezana ankizy sy tanora amin'ny finoana ary ny fiainana maha-kristianina mihitsy. Ary tsy fitezana anareo fotsiny amin'ny maha ianareo anareo, fa mba hahafahanareo mataona ny hafa ankizy sy tanora tahaka anareo koa. Izao no afatra ho anareo, ny hira izay ho rainareo dia atao fiainanareo manomboka hatramin'ny anio sy ny ho avy rehetrarehetra. Tsy hira mahafinaritra iraina ka renesy ny sofina fotsiny, fa hira fiainana mihitsy, satria zanak'Andriamanitra ianareo mihira ny fiderana azy, ary zanak'Andriamanitra ianareo mitaona ny namanareo koa mba ho zanak'Andriamanitra, sy hira sy ataona azy anana fiainana ao aminareo. Ary zanak'Andriamanitra ianareo mitaona ihany koa na ny olon-dehibe azy
hitodika hiverina amin'Andriamanitra raha toa ka misy ny fivilian-dalana sy ny fandaozana izany finoana izany, ka ianareo no hanome lesona hiverenany amin'izany. Fa ry zany no tanteraka dia tany ketsa mahomby ary tany ketsa mpitory, tany ketsa ny fiangonana tokoa ianareo mampitodika ny rehetra ho amin'izany Kristy, ka hiverenany ny olona rehetra amin'Andriamanitra lay vavahady. Amen. Mivavaka isika ry havana, ry Tompo Andriamanitra io isaoranay ianao, eny isaoranay no ny amin'ny teninao izay voavy no renesinay teo. Andriamanitra ty dia tianay tokoa ianao Tompo, ka mampiverina anay ho aminao hatrany amin'ny teny sy ny hafatra ary ny lesona izay atolotrao ho fitezana ny fiangonanao. Nampianarinao izay Tompo, fa ny fiverenana aminao dia tokony ho fivaha-penitra mahery vaika eo amin'ny fiainanay, fanenenana fatratra ary fanapahan-kevitra entina mba anehoana amin'ny fomba entitra izany fiverenanay aminao izany, ary koa fibebahana mafy sady marina atao amin'ny fotorotoro ny fanahy mangorakoraka amin'ny fitalahoana mahoneny. Tompo, indreto izay mpanomponao, izay avy nandre izany hafatra sy ny teninao izany, azavelanao variana sy hosondriana izay Tompo, fa ataovy mahatsiaro tokoa fa ny fiainanay dia tahaka n'ilay zanaka adala izay nataonao fanoharana andraisana lesona ho amin'ny fiangonana rehetra manerana izao tontolo izao. Afatra amin'ny lasa izany ankehitriny, eny mbola ho amin'ny hoavy koa. Mivavaka aminao izay Tompo ho an'ny kristianina rehetra manerana ny sahany Efsekehema manontolo. Tsaronay ireny satria misy Tompo efa tena mandroso tokoa ary misy mbola miovaova eny am-pahandianana. Eny, mpanompo tsy mahasoa zahay, ka izay ataonay aza mbola betsaka ny tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Ka reny rehetra ireny Tompo dia entinay eo anatrehanao avokoa ary ataonay tahaka ny nataon'ity zanaka adala ity amin'ny fanehoana sy fitalahoana, fa rehefa mody ny sainay hiainga izay, ka hiverina ho aminao ho amin'ny fiverenana marina tokoa ary masina tanteraka. Vavaka aminao izay Tompo ho an'ny malagasy rehetra, apetraka feno am-pelantananao ny malagasy rehetra na tsy kristianina aza ary maika fa ny kristianina, mba hitodika sy hiverina aminao, indrindra rehefa mandre ny teny sy ny hafatra ao manontolo. Dia izany ny talaonay fa Andriamanitra izao rehetra izao ianao, satria asa tananao ary sanganasanao ny olombelona, ary dia izany ny angatahany aminao, mba hiverena ny olombelona rehetra aminao, indrindra izay natsoinao amin'ny anaranao ary efa nofidinao. Vavaka aminao izay Tompo ho amin'ny asa fanompoana rehetra izay tanterahana eo anivon'ny fiangonana, mba handroso avokoa izany. Vavaka aminao izay Tompo ho an'ny tany ketsa eto amin'ity fitandremana misy anay ity, izay mankalaza ny fetim-bokany amin'ity alahady ity. Ianao nijery sy omba azy ireo, ianao nitantana ny diany, ianao Tompo no hampijoro azy ho sampana velona tokoa mahavita izay asa napetraka ao ianjoroany, ka amin'ny hira izay ataony tsy manomana azy ho amin'ny dingana manaraka fotsiny dia ho tonga hasiny famonjena rehefa avy eo, fa hatonga azy kosa hiaina tsara amin'izany hira izay kalony izany, izay ventesiny izany, ary izay entiny mijoro manatanteraka ny asa fanompoana eto amin'ity fiangonana misy azy ity. Fa ho fiainany tanteraka izany, ary tsy fiainany mandalo isaky ny alahady ihany, na amin'ny fotoanany ananany anjara,
na ny fotoana famerenany fa eo amin'ny androm-piaina ny manontolo. Tompo, indreo ny tanoranao, indreo ny ankizy na ny madinika na zay efa mandroso ho tanora samy apetraka eo am-pelantananao, iaina izany hira zay kalono izany ary ampita ny hafatry ny hira zay kalono ho tory teny velona ho an'izay rehetra mandreny. Ka na ny ray aman-dreny na ny zoky na ireo miara-mandeha aminy na ireo fiarahamonina misy azy hatrany ampianarana hatrany an-trano ny fianakaviana dia samy handray ny hafatra ao Andriamanitra, dia ny fiverenana aminao, dia ny fivavahana aminao zany. Vavaka aminao zay Tompo, ho an'ny mpanomponao, mpitory filazantsara, ny mpitondra fiangonana ary ny fiangonanao rehetra manerana izao tontolo izao, mba samy hahatanteraka izay anjara borikiny rehetra eo amin'izany hadidy sy ndraikitra efa nekeny ansoroana amin'ny fampandrosoana sy fanontany mbaintainy ny fanjakanao zany. Homba azy ireny ianao ka ho lavorary izay rehetra nokasainy hatao ho anatrehanao. Vavaka aminao zay Tompo, ho an'ireo mpanomponao zay ao anatiny tsy fahasalamana. Vavaka aminao zay ho an'ireo mana manjoa, vavaka aminao zay ho an'ireo sahirana. Apetraka ifeno am-pelantananao Tompo ireo olona tratrany tsy fidiny ary vonony tsy ndry azo lena. Reny dia trotrona am-bavaka mba hita vahaolana ho sitrana amin'ny aretina ary hita fiononana sy faherezana aminao. Apetraka ifeno am-pelantananao Tompo ny afifabo zay asa ho anivo ny fiangonanao ao anatin'ny sahany Efjekemina, mba hatateraka ihany koa ny amin'ny fanapariahana ny vaovao, hatateraka ny fanatanterahana ny serasera rehetrarehetra, satria izany no ilaina ao anatiny zany asa fanaovana ny serasera sy ny gazety samihafa izany. Tompo, mivavaka aminao zay amin'ity alahady karemy faefatra ity, zay iomananay tena fosaina fanahy hiatrika ny fotoanany fandresenao Kristy. Ny fahavalo farany dia ny fahafatesana, dia ny fankalazana ny Paska, ny Paska fandresena zany. Tompo, atao voaomana tsara zay na ny fiatrehana ny herinandro masina izay natotosana izany, na ny fiainanay mialohan'ny izany herinandro masina zany koa azy. Tompo, zao vavaka izao dia irina indrindra raha faranana ka akambana amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe rainay io izay any an-danitra, ho amasinina neny ianaranao, ho tonga neny fanjakanao, atao aneny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Meneny izy alina sahazo anay ary mamelany elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay, ary izay mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafahanay amin'ny ratsy, fa hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Ry havana malala, manoloana ny ten'Andriamanitra izay niombona antsika teo dia andeha isika rehetra hijoro vavolombelona ka iombona amin'ny fanekempinoana laharana fahaefatra, iombona antsika fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, dia ny fanekempinoana izay nambaran'ireo vavolombelona talohantsika. Amin'ny anaran'i Jesosy, manambara ny finoantsika an'i Jesosy Kristy isika, dia araka ny tenin'i Jaona mpanao batisa hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisoka ny fahotany izao tontolo izao, sy araka ny teny nataony Andrea hoe efa nahita ny Mesia izahay, sy araka ny teny nataony Samaritana hoe ny tenanay nandreka fantatra fa izy tokoa ny mpamonjy izao tontolo izao, sy araka ny teny nataony Petera hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao ny manana ny teny fiainana mandrakizay, ary araka ny teny nataony Tomasy hoe Tompoko sy Andriamanitra. Amen. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, lalovan'ny arety mandringana coronavirus ny firenetsika amin'izao fotoana izao.
afatry ny filohan'ny FJKM mba azotsika fiangonana rehetra sy kristianina manontolo mifampitondram-bavaka ao anatin'izany zavatsarotra lalovan'ny firenena izany, ary tokony ataontsika fiangonana tokoa izany. Ka ao anatin'izao asa vavolombelona izao ry havana, dia ndeha isika rehetra iombona ka hitondram-bavaka ny malagasy rehetra, hitondram-bavaka ny vahiny koa monina eto amin'ity Madagasikara ity, hitondram-bavaka ny tompona andraikitra rehetra eto amin'ny tany sy ny fanjakana, ny mpitondra fanjakana izany, ny mpiasa ny fahasalamana tsy akanavaka, ary hitondram-bavaka ny mpitondra fivavahana sy ny mpitondra fiangonana manontolo. Ry havana malala ao amin'ny tompo, hoy ny ambaran'ny soratra masina ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy, fa izy no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny areti-mandoza, ny volon'elany no hanagonana anao, ary ao ambany elany no hialofanao, ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinana. Tsy atahotra ny ororo no ny alina ianao, na ny zana-tsipika manidina no ny andro, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandrikanana mandripaka amin'ny tataovovonana. Na dia isy arivo aza lava eo anilanao sy iray alina eo andrasa an Jehova ianao hiatra matokisa, ary eo ka ahery ny fonao eny miandrasa an Jehova. Amen. Iombona amin'izao vavaka izao sika ry havana. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masonao, misaotranao ny fiangonanao, manana fotoana ahafahana miara-mivavaka toy izao. Andriamanitra rainay izay ny an-danitra mivavaka aminao izay ankehitriny, ho an'ny malagasy manontolo, eny ho an'ny vahiny koa aza monina eto amin'ity tanin'ny razana ity. Vavaka sy etaetanay ary fanindrina lalina ao anatinay Tompo, tsy ho tratry ny ho areti-mandringana, aretin-doza, coronavirus io, ny malagasy sy izay rehetra monina eto amin'ity Madagasikara ity. Andriamanitra Tomponay ao, mivavaka aminao izay, ho amin'ny mpitondra fanjakana tsy akanavaka, na iza tany amin'ny faratampony, ka taty amin'ny fototra izany. Mivavaka aminao izay Tompo, omeo azy ireo ny fahendrena tsara, omeo azy ireo ny fanainao masina, ho feno ny fanainao masina izy, mba hahatonga azy avita tsara ny andraikitra tanterahana, arak'izay fanekeny teo anatrehanao sy teo anatrehan'ity Madagasikara sy ny malagasy manontolo ity, dia ny andraikitra ho fiarovana ny ain'ny vahoaka manontolo, ka mbola tononona eo anatrehanao Tompo, tsy ho tratriny izany arety mandringana izany ny malagasy sy izay rehetra monina eto amin'ity Madagasikara ity. Andriamanitra Tomponay eo, mivavaka aminao izay, ho an'ny mpiasa ny fahasalamana manontolo, ny manam-pahaizana rehetra sy izay rehetra miasa any amin'ny tobi-pahasalamana any. Mbola omeo azy Tompo ary amafiso ao anatiny tsara ny fahaizana mampahalalana azy efa nianarany sy nilofosany nandritra ny fotoana maro, ka ho hitany izy ireo sy ho hainy izy ireo ny hanome ny fanafody sy ny fitsabony ary ny fikarakarana rehetra sy ny fiarovana tokony ho atolotra ny vahoaka malagasy, mba hazona rehetra miady sy manohitra, ka tsy ho tratriny izany arety mandringana sy arety mandoza izany i Madagasikara manontolo.
enoy ny vavakay tompo, mamalianay fa Andriamanitra tiany Madagasikara ianao. Amin'ny anarany Jesosy Kristy, ilay tompo ny finoanay no anaovanay ny vavakay. Amen. Manohy ny vavaka zay efa nasandratry ny mpanompon'Andriamanitra teo isika ry havana. Tompo, isaoranay mandrakariva ny anaranao, fa mbola afaka manohy izany vavaka efa nataon'ny mpanomponao teo izany izahay. Fantatrao Tompo fa aretina mandringana tokoa ary mandripaka tanteraka any amin'ny firenena samy hafa izany coronavirus izany. Ka na ny firenena mandroso, na ny firenena mahantra, na ny firenena mivavaka, na ny firenena tsy mivavaka, dia samy tamihany zany avokoa ary maro ny ripaka. Indreto zahay Tompo, eto amin'ity fitandremana misy anay amparibe famonjeny ity, mbola manohy mitrotro am-bavaka ireo mpanomponao zay efa voy izany aretin'izany ankehitriny. Mpamonjy malalo, misy amin'ireny mpitandrina, mitondra fiangonana, misy amin'ireny mpitandrina, manana andraikitra izay sahanina eo anivon'ny zany fiangonana izany. Mpamonjy malalo, trotrona am-bavaka izy ireo. Apetraka eo am-pelantananao ny fitsaboana sy ny fikarakarana azy rehetra, mba hanjary ary hatratra ny tanjony. Ary ambonin'izany rehetra izany Tompo, indreto ny vahoakanao, mivavaka ho azy ary ho azy ireny, mba hiasa manan-kely ny fanainao masina, handevona ny fototra retina ka mba hiverina milaony ny fahasalamana. Ho fongotra silao zany, ary tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana eo amin'ny fiainan'ireo mpanomponao ireo, fa ny hery ny fanainao masina kosa no amotika sy hanorotoro zany valana aretina izany, ary mivavaka zay ataony ny fiangonana ho azy ireo, dia hiasa eo anatrehanao ary amin'ireny mpanomponao ireo mba ho fanasitranana azy. Vavaka aminao zay Tompo, ho an'ny mpitondra fiangonana rehetra tsy ankanavaka, apetraka efeno am-pelantananao izy ireny, omeo fahendrena Tompo, omeo fahalalana tsara, eny aza avelanao atokotoko foana, fa ataovy mandray le afatrao sy ny teninao Jesosy manao hoe hendre ianareo tahaka ny menarana ary morà tahaka ny voromailala, mba tsy haka-fanahanao Jesosy Kristy ny amin'ny zavatra misy ankehitriny, fa handray kosa izay afatra sy izay tokony atao ho famendrena sy fanehoana fahendrena, satria ianao Andriamanitra dia mahay mitondra ny ondrinao, mahay mitondra ny olonao amin'ny fihevitrao, zay fihevitra tsy mba fihevitray fa fihevitrao Andriamanitra ihany, ary ilay lalanao tsy mba lalanay fa lalanao Andriamanitra ihany. Fa ny fihevitrao Tompo tsy mba loza fa fiadanana, ary zany nitondranay am-bavaka ireny mpanomponao rehetra ireny, anana ny fiarovana tanteraka, ny vavaka, ny fahamalinana eo amin'ny fiainana, ny fitalahoana isan'andro aminao Andriamanitra, manomboka hatrany amin'ny ankohonana ireo manodidina azy rehetra, ireo ondrinao zay nataonao andrasany, ary ny fianakaviany manontolo. Ny rinay mantsy Jesosy, ny malagasy manontolo dia anao Kristy, ary ianao Kristy dia ho an'ny malagasy manontolo. Ny firenenay dia ho firenenao Kristy, ary ity firenena ity dia ho firenena matahotra anao Kristy, satria sambatra ny firenena zay manana anao Kristy Andriamanitra ho-tompony, ka ny firenena rehetra eto amin'ity tany ity dia ho tahaka izany avokoa, ary indrindra ny firenena malagasy. Tompo, fanirianay zany, ary atao fitanteraka amin'ireo mpanomponao zay voatonona teo, ka nampitondra fivavahana vahiny zany na tera-tany
monina eto amin'ity tady nosondrazana ity dia apetraka hifelo ampelan-tananao. Heno ny vavakay Jesosy fa ianao le mahavonjy ny firenena, ianao le maharo anay amin'ny loza sy ny atabo rehetra, ianao nentina maniry sy manao izany vavaka izany. Amen. Dia misaotra an'Andriamanitra indrindra isika ny fahatanterahana izao fotoana izao, ary isaorana ihany koa isika mpianakavin'ny finoana rehetra avy eto amin'ity fitandremana am-paham-pifamonjena ity, sy izay olon-kafa ihany koa nandray sy niombona niaraka ary nijery izao fampitana ny fiaraha-mivavaka tao anatin'izao fandaminana nataon'ny fiangonana am-paham-pifamonjena izao. Ankasitrahana isika rehetra satria tsy mora ny fanaisana fanapahan-kevitra izay tsy maintsy natao entitra tokoa satria arety mandoza tokoa ity coronavirus ity, ary ny faniritsika dia hoe mba samy velona tahin'Andriamanitra ho trampamonjena avokoa isika rehetra, ka dia ankasitrahana ny nanakitsika ny fandaminana izay natao na dia tamin'ny fomba tapoka sy fohy dia fohy aza no nandraisana izany fanapahan-kevitra izany dia hita fa olon-kendry isika, ka dia nandray an'izany tamin'ny-pahatoniana ary tamin'ny fifaliana feno fankatoavana. Ny fandaminana manaraka moa dia hoenitsika manaraka iny ihany, arak'izay efa nambara fa amin'ny alakamisy sika farafahatarany dia mandeha mandre ary ilazany indray ny fandaminana manaraka mikasika ny alahady ho avy izao. Ary isika rehetra arak'izany dia tsara ny manaraka ny tenidinika rehetra izay alefa ny radio sy ny fampilezam-peo sy ny televizion, izay alefa ny fanjakana rehetrarehetra. Isika dia mankatoa ary manaraka ny fandaminana rehetra omeny izy ireny satria aina no tandrovona. Noho izany isika rehetra dia miara-dia ary miaraka mankatoa izany fandaminana rehetra izany mba ho fiarovana ny antsika ary fa ny hompiraisakina, fa tsy ny fiangonana no haneo zavatra hafahafa, fa ny fiangonana kosa dia aneo ny fiainana izay maneho fankatoavana, ary fankatoavana an'Andriamanitra sy izay voatendrin'Andriamanitra ka mitondra ny fandaminana hananantsika fiainana miara-mirindra amin'ny be sy ny maro. Manaraka izany dia mampahery antsika kristianina rehetra. Voalohany isika eto amin'ity fiangonana am-paham-pifamonjena ity, mafy dia mafy tokoa no ateraka ity atao hoe valanaretina coronavirus ity. Hitantsika izany tamin'ny vaovao nanomboka hatrany amin'ny volana janoary ny tany ampitan-dranomasina rehetra tany hatramin'izao. Araka ny fantatra izany izao dia efa misy voana izany valanaretina izany ny malagasy, ary fantatra tao anatin'izany dinidinika izany fa misy malagasy voan'izany valanaretina izany mpitandrina, ka tsy ny mpitandrina rery ihany akory no aseteny, fa izy ireo izay atao hoe voan'izany valanaretina izany. Omba anareo mandrakarivan'ny tompo hahasitrana anareo amin'izay fikarakaraina rehetra atao, ka na ny fanafodina ny fitsaboana na ny fikarakaraina atao dia anjara avokoa ary akendry ny zavatra izay hirina ho tanteraka aminareo ka ho resy ny valanaretina fa azo tanjaka sery ianareo ka hodindray ny fahasalamana. Ho antsika izay mbola tsy vokosa dia Andriamanitra ny fiadanana ny ombantsika hatrany. Aro tsara ny torohevitra rehetra, aro tsara ny fandaminana rehetra, ary mivavaha ary aza mitsahatra amin'izany fa ny herin'Andriamanitra mbola noentsika fahendrena hiasa ao anatintsika ka tonga antsika na dia eo azy amin'ny valanaretina izany dia ny fanahin'Andriamanitra mahery hiasa ao anatintsika rehetra ananantsika fahendrena tsara ka ho voaharo isika tena fosaina fanahy tsy ho tratra n'izany valanaretina izany ho voninahitr'Andriamanitra. Hanonona ny tondrozotra isika ho fifampaherezantsika raha teo, ary io izany koa ny fifampirisentsika ao anatin'ity taona 2024 ety. Amin'ny anarany Tompo, ny fiasan'ny vovavaky ny marina dia mahery indrindra, ka amin'ny zavatra rehetra
dia sehoany ny tenanareo ho fianarana ny asa tsara. Ko amin'izany aoko ho tanteraka ianareo toy ny fahatanteran'ny rainareo izay any an-danitra. Amen. Ho tanteraka ao aminareo any itsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Hitay anareo ny Tompo ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo ny Tompo ka hamindra fo aminareo. Anandratra ny tavany aminareo ny Tompo ka hanome anareo ny fiadanana. Ho tanteraka aminareo n'izany tsodrano izany. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany eny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.